Famintinana farany. Raha fintinina ny zavatra niteneniko teo, maromaro izy ireny teo. Dia raha fintinina, tena hoe amintina izany, amin'ny tsotra, amin'ny fohifohy hely fintinintsika anazy, fohifohy hely. Dia raha fintinina izany izy, voalohany indrindra, Fagnesorana an'i Rajaonarimampiesona eo amin'ny toerany. Izay no voalohany. Tsara ho marinina tsara fa mila miala eo amin'ny toerana ana i Rajaonarimampianina. Sady fa tsy mila anà ny vahoaka. Leo anao Rajaonary mampaleo. Izay agnaranà manomboko niany. Ke leo anà ny vahoaka de mila miala eo anao. Miala amin'ny toerana, miala amin'ny fitondranao. Miala e! Tsy mila anao intsony zahay. Satria anah efa efa hitanay ny aretin-dratsinao, efa hitanay ny toetranao, efa tsy mila anao zay. Zay vahoaka malagasy leo anao tanteraka. Faharoa, fametrahana ny Apostoly Marc Tatandraza ho filohan'i Madagasikara. Zany hoe, andao antsika vahoaka malagasy hifidy an'i Marc Tatandraza ho filohantsika. Mpanjakantsika, filohan'i Madagasikara, satria izy no irak'Andriamanitra farany hamonjy antsika vahoaka Malagasy, ka andao antsika hifidy azy hametraka anazy amin'ny toerany, fa i Hery Rajaonarimampianina degage, miala amin'ny toerany Hery Rajaonarimampianina fa tsy mila anao intsony izahay Hery manomboka androany ary tena faly leo anao, na i Ravalomanana na i Hery Rajaonarimampianina na i Andry Rajoelina tsisy ilainay na ny raiky. Satria araka ny tenin'ny soratra masina izay, alika hozy izy miverina amin'ny lohany. Zahay tsy alika hiverina amin'ny efa nalohanay. Tsy hiverina aminao intsony zahay nareo telo reo. Tsy hiverina intsony zahay satria efa mafy raha nataonareo. Ravalomanana efa namono vahoaka tamin'ny 7 février 2009 igny e. Ny vaho- ny vonoiny ny vahoaka nidiran'ny i Andry Rajoelina teo. Izany hoe mpitondra fanjakana jiaby zegny tsisy nanjary tavandraigny aby anareo jiaby. Ke aleo anareo mialà Hery Rajaonarimampianina miala, degage, tsy mila anà ny vahoaka, leo anà ny vahoaka, leo anà za miteny zao, tena tsy mila anao e, miala anao tsaratsara aminao miala. Rehefa tianao hipetraka any ivelany ndeso ny fianakaviananao sesitany anao mifatesa agny fa zahay tsy mila anao fa andao tsika hifidy an'i Marc Tatandraza ry vahoaka malagasy ze mahatsapa fa mijaly ho za tsy atao forcé fa ze mahatsapa mijaly tratran'ny tsindry hazo lena andao atsika hifidy an'i Marc Tatandraza iraka lehibe farany ambassadeur ny lanitra ambassadeur du ciel. Andao tsika hitsangana. Andao tsika hiray saina. Toherintsika amin-kery mihitsy. Antsika vahoaka zao ve raha miray saina hanohatra ny hery ka tsy ho hiala akao izy? Tsy tafapetraka ao zany izy. Ary mijoroa koa ho ze namako mitovy anakahy zao. Mitsangana amin'ny télé mihitsy. Mandehana amin'ny mpanao gazety. Mandeha manao antso avo fanesorana ny Hery Rajaonarimampianina. satria mpamono izy io, mpamotika firenena, satria efa misy piso koa eto voalavo, efa tonga ny piso hiazanao, dikan'izany mialà moramora koa tsy te ho faty e, zay raha teneniko aminazy e, fa tonga ny piso hamono anà voalavo, anà ny fahignana anà ne kely e, ahoana anà andeha ady amin'ny piso? Mialà moramora hery voalavo satria zay agnaragnana fa malaza na fa tsy hery Rajaonarimampianina tsony fa mampaleo hery voalavo mpamotika ny fiainam-bahoaka mialà moramora Misaotra betsaka tompoko nihaino hatramin'ny farany ary misy matoky ary magnantegna antsika vahoaka malagasy tsy vaky volo ny tegnako amin'ny manaraka indray.